Na dia samy resy aza ny ekipa malagasy raha mbola tiana dia azo lazaina hoe mbola manana ny herijika misimisy kokoa ny AS-Adema amin'ny lalao miverina izay atao etsy Mahamasina izany izay natafiditra baolina roa moa izy tany Angola. Sarosarotra kosa miandry ny ekipan'ny TGO Boeny izay hanafika any ivelany izay resy teto Madagasikara moa izany tamin'isa roa ray kanefa dia mbola manana tapabolana io anomanana ny ekipa rototo etrehana izay fananana izay. Mandra-piaran'izay aloha tizatsika ireo vaovao avy eto an-toerana ary mbola baolina kitra izay ihany no tanterahana tamin'izao faran'ny herinandro izao ary tany Karion sy tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina ny ampahany amin'ireo lalao savaran-dandro sy ny dingan'ny ampahenam-biny-folon-dalana izany amin'ny fiadinany amboaran'ny ligna Nalamanga lalao enina moa no tanterahana tamin'ity omaly sy androany. Fiainana enina ny tanterahana tany Karion sy tetsy Mahamasina no nentin'ny ligna Nalamanga nanamarika ny fanombohan'ny savaranandro sy ny dingan'ny ampahenam-biny-folon-dalana amin'ny fiadinany amboara ny Coupe de la Ligue de Nalamanga. Raha ho an'ny lalao roa natao tetsy Mahamasina ary tolakandro dia samy tafita amin'ny dingan'ny ampavalon-dalana ny ekipan'ny Tana Formation sy ny Kosfa. Tamin'ny lalao voalohany dia lavy ny ekipan'ny Tana Formation tamin'isa 4-0 ny Kospn. Ny alohan'ny fialan-tsasatra nefa dia ny ekipan'ny Police Pyrénées no rehefa nitarika tamin'isa 2-1. Nanova tetika dia nefa avy eo i Franks Pierrot mpanazatra ny Tana Formation tamin'ny fidirana faharoa ka nanamafy ny fanafiany. Nisy vokany izany satria dia natafiditra baolina roa ho an'ny ekipan'ny Dafe. Tamin'ny isa tokana iray nohatra kosa no nandresen'ny ekipan'ny Kosfa ny AS Michel Eljego tamin'ny lalao faharoa. Ny ekipa Nambarbe izay tokony hatafiditra baolina maromaro saingy voasaka ny mpiandry Statokazo miaramila hatrany. Lesoka tanteraka ho an'ny Saint-Michel tamin'ity fiaona ity ity fahaizan'izy ireo ny mampidi baolina indrindra fa iloaloha laharana. Nampanantena nefa ny mpitantana fa hanao ezaka amin'izay lesoka izay izy ireo amin'ny fiaonana manaraka. Raha ho an'ireo vokatra hafa kosa raha maho amin'ity lalao savarana ny tany Karion, ny FCM sy ny STK Ankadimahok dia nirava tamin'isa 3-0 ny voaka nandresy ny FCM. Ny Masindra kosa dia nandresy ny SEA tamin'isa 3-1. Tamin'isa 2-0 nandresy ny FC Capricorne ny Tana Evolution ary ny ASPA dia nandresy ny AFC AZ tamin'ny isa 1-0.